Ravina malampy fifaliana mandrakariva no azontsika mihaona toy izao indray hiara-hihaino ny tenin'Andriamanitra, handray ny hafatra tsara mofonaina ho antsika, ny sakafom-panahintsika amin'ity anio ity. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny famindram-po ary ny fiadanana, avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Zanaka indray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Talata 26 Mey 2026. Banjina antsika ireo hevitra hoe miasa ao amin'ny ny Fanahy Masina. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Miderà an'i Jehovah fa tsara izy fa mandrakizay famindram-pony. Aoka hanao izany navotan'i Jehovah, dia izay navotany ho afaka tamin'ny tanan'ny fahavalo. Sy nangonina avy tany amin'ny tany maro, dia avy tany atsinanana sy andrefana ary tany avaratra sy tany amin'ny ranomasina. Nirendreny tany an'efitra ireny ka nanafatsafa tany an-tsaha foana, ary tsy nahita tanàna honenana. Noana sy nangetaheta izy sady reraka ny ainy tao anatiny. Dia nitaraina tamin'i Jehovah ireo raha ory, ka novonjeny tamin'ny fahatereny. Amen. Ry firenena, ry firenena, ry firenena manomeza, manomeza an'i Jehovah, manomeza an'i Jehovah, manomeza an'i Jehovah, an'i Jehovah. Ny voninahitr'i, voninahitr'i ny anarany, voninahitr'i ny anarany, mitondra fanatitra, fanatitra, mitondra fanatitra, mitondra fanatitra, mitondra fanatitra, ka mankanesa, ka mankanesa eo an-kianjany, ka mankanesa eo an-kianjany, an-kianjany hiankohofa eo anatrehany, eo anatrehany Jehovah, Jehovah. Amin'ny fihainoana masina, masina, masina. Masina, masina, mangovita, mangovita eo anatrehany ny tany rehetra, ny tany rehetra, ny tany rehetra. La sa o la sa o la. La sa o ani ani te dini isa Jehovah no mpanjaka fa Jehovah no mpanjaka. Ary izao rehetra izao, ary izao rehetra izao, voaorina ka tsy hetsika. Hivavaka isika. Ry Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina ô, misaotra Anao izay ny amin'ny fotoana omenao anay fa afaka mivavaka Aminao, afaka mitanila Aminao, afaka hihaino ny Teninao koa. Tombon'androm-pahasoavana omenao anay izany ka midera Anao izahay, mankalaza Anao izahay, mamehy voninahitra Anaranao mandrakizay izahay satria Andriamanitra Tsitoha Ianao. Tompo ô, mamindrà fo aminay mpanota mahantra, avelao ny helokay. Sasao madio izay mba afa-keloka ary diovy mba afa-pahotana. Miasà Fanahy Masina ao aminay izay mino Anao raha handray ny hafatra tsara avy amin'ny mofon'aina izahay. Fa fiainana ho anay izany. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Teny tonga nofo, novanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofiainana ho antsika amin'ity iny ity ry havana malala dia hitanao amin'ny epistily nosoratan'i Paoly ho an'ny Filipiana. Filipiana toko voalohany ka ny andininy faha-27 ka hatramin'ny faha-30. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Fa ny ataoko, aoka ny fitondran-tenanareo ho miendrika ny filazantsaran'i Kristy, mba handrenesako ny toetrareo na ho tonga aho ka hahita anareo na tsy ho tonga. Fa maharitra amin'ny fanahy iray ianareo, ka miray fo hiara-miezaka hampandroso ny finoana ny filazantsara, ka tsy ho azon'ny fahavalo ampitahorina ianareo na amin'inona na amin'inona. Fa amin'ireo dia mariky ny fahaverezana izany, nefa mariky ny famonjena anareo kosa, sady avy amin'Andriamanitra. Fa ianareo efa nomena noho ny an'i Kristy, tsy ny hino Azy ihany, fa ny hiara-pahoriana koa noho ny Aminy. Dia manana izany ady izany ianareo, izay hitanareo teo amiko sady mbola renareo fa ato amiko ihany ankehitriny. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy, ilay velona mandrakizay. Mofonaina ho antsika anio ka andronesintsika teo, Filipiana toko voalohany andininy 27 hatramin'ny faha-30, dia milaza ny toetr'i Paoly tao amin'ny fifatorana sy ny fanantenany. Ny kristiana mijoro ho vavolombelon'i Jesoa Kristy manana fitondran-tena mendrika. Manana fitondran-tena mendrika. Manoloana ny fanenjehana tamin'izany fotoana izany ry havana dia nampirisika ny kristiana i Paoly mba hijoro vavolombelona ka hiaina ny fitondran-tena mendrika ny filazantsaran'i Kristy. Zava-dehibe amin'izany ny firaisam-po sy ny faharetana amin'ny fanahy iray hiara-miezaka amin'ny fampandrosoana ny finoana ny filazantsara. Ny fitoriana tsara indrindra hizarana sy hampaherezana ny finoan'ny hafa dia ny fitondran-tena mendrika ny filazantsara iainantsika kristiana efa miorina. Ary izany rahateo no miaro antsika tsy hiverin-dalana ho mariky ny fandrosoana. Ny kristiana mijoro vavolombelon'i Kristy dia izao, tsy matahotra ny fahavalo, izany koa ry havana. Fomba entin'ny mpanenjika ny mpino sy ny fivavahana kristiana tamin'izany ny fandrahonana sy ny fampitahorana mba hahatonga ny olona hihemotra ka hiala amin'izany finoana sy fanarahan-dia an'i Kristy izany. Ny kristiana vonona sy samy mijoro vavolombelon'i Kristy ry havana malala dia tsy matahotra ny endri-pandrahonana ny fahavalo rehetra satria nahoana? Matanjaka sy mahery ny finoany ary manana mpiaro sy mpamonjy izy dia Jesoa Kristy. Ny kristiana nijoro vavolombelon'i Kristy dia izao, manaiky izay lalana itondran'Andriamanitra azy. Manaiky izay lalana itondran'Andriamanitra azy. Mampahery ny kristiana i Paoly, ambarany fa tsy ny soa ihany raisina avy amin'ny Tompo, fa eo koa ny fahoriana. Tsy voatery ho sazy avy amin'Andriamanitra ny fahoriana, fa anjara sy voninahitra ho fandresena ny fizahan-toetra mamay toy izay nahazo an'i Joba. Aza kivy raha mandalo fahoriana. Matokia an'Andriamanitra fa Andriamanitra tsy mba mandao anao Izy. Raiso izany ry havana, saino izany, dia an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra ny mofon'aina nomenao anay, izay milaza ny kristiana mijoro ho vavolombelon'i Jesoa Kristy, izay manana fitondran-tena mendrika, tsy matahotra ny fahavalo, ary manaiky izay lalana itondran'Andriamanitra azy. Mivavaka aminao izay ny amin'ny asan'ny fiangonanao mitory ny filazantsaranao, mitory an'ilay Jesoa Kristy ilay velona mandrakizay, mitory ilay Fanahy Masina izay efa nomenao koa. Mivavaka aminao izay Tompo hanasitrahana ireo marary. Hitahianao ny asa fitsaboana. Ampinono Tompo ireo azon'ny manjo, vonjeo ireo mahantra sy sahirana, ka tohaninao ireo marefo zokiolona. Tompo ô, tahio ny fihazakazahanay, ny asa fivelomana, fikasana tsara, ny fianarana, dia miarova anay. Tahio ny firenenay, ny vavakay, dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay efa nampiombona anay amin'ny vavaka manao hoe. Ranay eo izay any an-danitra, ho masìna anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo anay anio izay alina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso ny finoana ry havana malala ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ny fahasoavan'Andriamanitra anie homba izay rehetra tia an'i Jesoa Kristy Tompontsika amin'ny fitiavana tsy mety lefy. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.